Mbola faly miarabanao amin'ny anaran'i Jesosy Tompo ao anio alatsinainy fahavalo amby roapolo ny volana Aogositra 2023. Ry ava-malala amin'ny Tompo, anio ao dia ijoro vavolombelona aminao ny amin'ny zavatra naseho an'ny Tompo tamiko divaraina teo zany tao anatin'ny toromaso. Ry havana, mampitandrina antsika ny Tompo fa tena ho avy ny fotoana idina ny Devoly aveny amin'ny rahoan'ny lanitra idina ety ambony tany andravarava rehefa lasa avokoa izay nijoro tsara. Eny Tompoko, tsy maintsy ho tanteraka izany satria ny tenin'Andriamanitra dia manambara marina fa ny andriana zao tontolo zao dia ho avy, ary koa eny amin'ny herin'ny rivotra ny fanapahana izay ananany izany. Ry havana, izy no mpanjakana izao fahamasinana izao. Manasanao aho iary vavaka amiko alohany itenenako ny verse sy anambarako ny Nofy izay naseho an'ny Tompo mba ampitandremana antsika tsiraray avy. Za aloha dia ianao koa izany, mba hifofona ny masom-panantsika Tompoko, satria ho avy Jesosy. Iara ivavaka isika Tompoko. Jesosy Tompo, misaotra anao, midera anao, manaja anao Jesosy. Jesosy misaotra ny amin'ny famindram-po ka mbola nanomezanao anay tombonandro. Ka indreto izay Jesosy mifona aminao, mamela ny elokanay Tompo, satria tsy mendrika izahay. Mpanota ratsy izay Jesosy, zinona moa izahay Tompo, no mbola ampitandremanao foana Jesosy mba tsy ho very tanteraka amin'ity tany ity. Tompo malala mangataka ny fanahy masinao aho. Ka ianao fanahy masino no hiteny amin'ny alalako, ka ny nofo rehetra dia tsy anana anjara amin'izao fotoana izao. Ity aho fanahy masino, ka ianao no hiasa, satria izao dia fitaovanao fotsiny ihany. Mpiasanao fanahy masina. Ary ka ianao fanahy masino, hikasika ny olonao tsiraray avy eran-tany, ampifoa ny masom-panahiny tsiraray avy, mba hiambina izay Jesosy, mba hiambina izay satria ho avy ianao Jesosy. Zava-doza ny zavatra iseho amin'ity tany ity, raha ohatra ka tsy mifoa izay ao anatin'ny toromasom-panahinay. Jesosy Tompo, mangataka ny ranao andrakotra anay tsiraray avy zanakao eran-tany Jesosy. Ka amin'ny anaranao Tompo no andindiko sy androako ny asa maty Satana rehetra, zanatsipika izay mitady alefany, dia adorana amin'ny ranao zany Jesosy, satria ny ranao dia afy mandevina mandany ny fahavalo rehetra. Ka tsy ambinina aminay izany, fa miverina ny tany foana izany amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Misaotra anao Jesosy, ka misandrata ianao Tompo eo anatrehany izao tontolo izao. Ianao Jesosy no manda afo manodidina anay olonao tsiraray avy. Misaotra raha io. Aleluia. Amen. Ry ava-malala ao amin'ny Tompo, ny zavatra iseho eto amin'ity tany ity rehefa lasa avokoa isika tsiraray avy, engany eo lasa isika. Rehefa tonga ny fampiakarana dia ho zava-doza. Ho zava-doza Tompoko. Mbola nisy anankiray tamin'izy ireo naseho an'ny Tompo tamiko ny divaraina teo tamin'izako mbola tao anatin'ny toromaso. Ry havana, ny tenin'Andriamanitra izay nomeny fanahy masina dia nanambara ny fanahy masina hoe ao amin'ny Jaona 4:10 andiny fa 30 izay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Tsy ilaza zavatra maro aminareo intsony aho, fa avy ny andrian'izao tontolo izao, nefa tsy manana na inona ato amiko izy. Amen. Ry havana, ho avy Satana, ho avy izy. Jesosy Tompo no ny teny an'io teny io. Raha ohatra nanaraka ny vavaka izay nataoko tao anatin'ny fampaherezana, vavaka ny alina izany en direct, raha ohatra ka naheno ianao dia efa nanambara an'ity bokon'ny Jaona ity aho 4:10 dia efa nambarako tao mombany io andrian'izao tontolo izao io. Ry havana,
ny tompo dia mampitandrina antsika foana mandra pahatonga ny fahataperany izao tontolo izao. Tiany Jesosy isika ary tsy tiany ho isy overy na dia iray akory aza. Ry havana, ny ten'Andriamanitra anankiray koa dia ao amin'ny bokin'ny Isaia toko fa 4:20 andiny fa 1:20 ka hatramin'ny fa 3:20. Andao vakintsika io amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Isaia toko fa 4:20 andiny fa 1:20 ka hatramin'ny fa 3:20. Uvakiko amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Amin'izany andro izany dia any ambony no amaliny tompo ny tafikiny lanitra, ary ety an-tany kosa ny mpanjakany tany, dia angonina tahaka ny mpifatotra ao andavaka izy ireo, ka uidina any an-trano maizina, ary rehefa afaka andro maro dia ampamoaina izy, dia ivoaramena ny volana, ary valuarika ny masoandro, satria Andriamanitra tompon'izao rehetra izao no mpanjaka ao atendrombohitra Ziona, any Jerusalema, ary misy voninahitra eo anatrehany loolony. Amen. Ry havana, ho avy ny fotoana amalin'Andriamanitra ny tafikiny lanitra. Io le hoe eriny maizina mbola eo amin'ny lanitra voalohany eo. Efa misy any video navoaka kwa momba ny amin'ny Devoly izay eo amin'ny lanitra voalohany eo izany. Ry havana, eny mbola eny ambony eny i Satana, mbola manjaka eny izy, ary manjaka ety tany koa izy, ary any ambanin'ny tany, any anaty rano any. Ry havana, tena marina izany, ny tenin'ny tompo no manambara an'izany rehetra izany. Eto ny tenin'Andriamanitra dia manambara hoe ho avy zany ny andro, amin'izany andro izany dia any ambony no amaliny tompo ny tafikiny lanitra. Amen. Amaly izany ny tompo ny tafikiny lanitra. Ary koa toy izany teny hoe ary ety an-tany kosa ny mpanjaka ny tany. Amen. Ety an-tany ny mpanjaka ny tany, amaly ny tompo ny mpanjaka n'izao fahamaizinana izao dia i Satana. Ao amin'ny bokin'ny Efesiana no manambara an'izany. Andao vakintsika ihany ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Efesiana toko fa 9 andiny fa 12 no vakintsika. Alora isitsika manomboka amin'ny andiny fa 12. Vakintsika ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Tafio avokoa ny fiadian'Andriamanitra mba hahazoanareo ifahatra amin'ny fanangoleny Devoly, fa tsy mitolona amin'ny nofo amandray isika, fa amin'ny fanapahana sy amin'ny faefana, ary amin'ny mpanjakany izao fahamaizinana izao, dia amin'ny fanahy ratsy eny amin'ny rivotra. Amen. Mazava tsara tompoko, mpanjakany izao fahamaizinana izao, dia amin'ny fanahy ratsy eny amin'ny rivotra. Amen. Mazava tsara ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Jaona toko fa 4:10 dia manambara tsara ny tompo, ilay novakiko teo hoe tsy ilaza zavatra maro aminareo intsony aho, fa avy ny andriany izao tontolo izao, nefa tsy manana na inona ato amiko izy. Amen. Tsy manana na inona ao amin'ny tompo Satana. Zany hoe raha mbola miaraka amin'izao tontolo izao isika, raha mbola manao ny fanao izao tontolo izao isika, dia tsy an'Andriamanitra izany, fa any Satana. Isika dia tsy maintsy misaraka amin'izao tontolo izao. Ry havana, ny zavatra naseho an'ny tompo tamiko tao anatin'ny Nofy alina divaraina teo zany dia nampanofy ny tompo.
ny nofy nampanofisiny ay dia hitako zany izahako sy ny zanako mianada ary misy olona anankiray izay efa antitra izy io ao anatin'ny fianakaviako ihany izany dia ny zavatra niseho zany de izao hitako zany izay tao anatin'izany toerana ohatrany hoe ao anatin'ny trano etage zany izay ambony riana zany tsy haiko na hoe faharoa na fahatelo zany amin'ny ohatran'ireny hoe bâtiment ireny dia teo alohako izany misy ohatran'ireny hoe vitre ngezabe ireny zay zany no ohatrany hoe varavarakely teo aloha zany hoe ilay nofo zany dia fanoharana zany no aseho an'ny tompo amin'io zany hoe parabole ilay izy zany le varavarakely dia ohatran'ireny hoe fitaratra tonga dia mahita zany any ivelany dia noho ny aveo zany ilay olona efa lehibe zany dia hitako hoe eo ambony fandrina zany hoe ohatrany hoe mipetraka zany fa tsy afaka mitsangana zany fa eo ambony fandrina fa alavidavitra kely zany ao am'ilay efitra dia izay telo mianaka izany mitsangana dia hitako zany fa misy ohatrana helicoptere zany izy io ohatrana pozina helicoptere ireny zany fa le izy zany ohatrana pozina olona zany hoe misy lohany dia ohatrany hoe tanana zany ilay elatra anankiroa de le tongotra zany ohatrany hoe tongotra misokatra zany le tongotra ahafahany manidina azonareo angamba ny tiako ambara fa le izy zany tena hoe ngeza be dia avy zany io ohatrana helicoptere io manidina zany mandalo eo alohan'ilay vitra misy anay ngeza be zany izy io ary tena hoe maneny be zany ny feony ilay izy zany dia ohatrana pozina olona zany raha ohatra zany ianao na izako manao pozy hoe mitsangana zany dia atsotra zany tana anankiroa zany hoe atsotra amin'ny visy avanana ohatra zao ataoko zao raha ohatra ka mijery video ianao atsotranao zany tananao avanana sevi zany dia ny tongotra ao zany sokafanao tongotranao anankiroa dia izay pozy zay zany fa mihevaeva zany la izy mandeha eny ambony eny manidina zany azafady manidina zany dia nandalo teo alohan'ilay vitra lehibe zany teo amin'ny toerana misy anay dia maneny be ohatran'ireny maheno helicoptere maneny ireny zany goavana be zany izy io ohatrana pozina helicoptere dia noho ny aveo zany nanidina zany iny zavatra iny dia narahako maso zany ilay izy dia nandalo zany teo alohan'ilay vitra zany nisy anay lay ohatrany hoe fitaratra ngeza be zany ohatrany hoe varavarakely ngeza be dia nandalo zany izy io teo aloha dia niodina zany ohatrany hoe hoany ao arina vany zany amin'ny ilany akavy zany no hitako zany hoe niodina zany lay izy eto zany dia hitako zany ny manodidina amin'ny andehanan'ilay izy satria fanoharana no aseho an Jesosy dia no ny niodina zany zavatra iny amin'ny ilany akavy dia hitako zany amin'ilay ilany akavy alavidavitra fa ohatrany misy hoe parka zany ohatrany hoe toerana malalaka dia misy olona zany mandendeha eo ary ohatrany hoe misy bâtiment ohatrany hoe tsy haiko zany ohatrany hoe toerana be olona zany hoe amin'ny ville zany no ampafantariny tompo an'ilay izy zay zany no metimety kokoa dia noho ny aveo zany hitako zany ilay zavatra iny dia andeha hijanona zany izy amin'io toerana io dia izy no nijanona tsy ohatrandreny avion hijanona ireny fa tonga zany ohatrany hoe tafatsangana zany izy riavana tena mahavarina ny mijery an'izany ao anatin'ny nofy aseho an'ny tompo
satria ny Nofy rehefa seho an'ny tompo dia tena hoe iainanao mihitsy zany lay izy satria ny fanahinao no entin'ny tompo amin'io fotoana io. Dia noho ny zany tonga teo ambany amin'ilay toerana misy olona maromaro zany iny zavatra iny. Dia tonga dia nitsangana zany izy io. Zany hoe tsy hitako zany ny poziny hoe izy hoe ohatrany hoe avion hijanona fa izy efa tonga de mitsangana zany no hitako. Tonga zany le izy de tafatsangana. Zay zany no mazava kokoa. Dia nisaraka anankiroa izy io. Ai zany zavatra io dia Devoly. De nikisaka zany ohatrany hoe mikisaka ohatry hoe zavatra nikambana. Dia nikisaka ny zara roa zany ilay izy. Dia avo be ary ohatrany olona zany. Fa avo be satria ai le pose izy lay ohatrany hoe helicoptere tonga ohatrany pozina olona iny aika izy iny Devoly anankiroa nitambatra. Devoly anankiroa nitambatra. Dia nitsangana zany izy roa reo efa nitsangana zany izy roa reo de nonatsotra ny tanany. Ary le izy zany maintimainty be ohatran'ilay izy nanidina iny any nonatsotra ny tanany dia nisotra ny tady zany amin'ilay tanany. Zany hoe netsika ratsan-tanana anankidimy. Fa ilay izy zany misy angambany eo amin'ny hoe roapolo tsy haiko zany nisany. De lava manify be debe pozile izy zany ohatrana tady. De atsotrany zany iny tanany iny. Dia misambotra olona izy. Riavana. Zavadoza. Zavadoza. Misambotra olona izy. Tsy afaka mitsoka intsony ny olona. Tsy afaka mitsoka intsony ny olona. Ary tena hoe hita mihitsy hoe misambotra izy ary mahazo. Alefa ny lavitra be iny tanany iny. Iny tady iny mitsotra. Tsika mantsy raha mijery tady de raha ohatra ka tsy maintsy tazoma alohan'le tady zay za vao tena hoe mitsotra zany le tady. Fa le izy zany naseho an'ny tompo dia tonga dia mitsotra daholo zany lay tady. Tsy misy pitazona. Tsy misy pitazona. Tady moa zany teneny koa fa le izy tanan'ilay Devoly. Fa tonga dia ohatrany hoe afaka izy zany ohatrany hoe arato azaony olona izany. Riavana. Zavadoza. Ery avy eny amin'ny rivotra ny mpanjakany izao fa masinana izao. Efa niteny amintsika ny tompo fa ho avy ny andriany izao tontolo izao. Ary tsy manana na inona ao amin'ny tompo. Riavana. Nampafantatra ai ny fanahy masina fa lay olona lehibe teo ambony fandriana tao anatin'ny Mpiasan'ny Isianay dia nampafantara fanahy masina fa amin'izany fotoana izany dia ny olona lehibe antitra dia tsy ho afaka andositra na anao ahoana raha tratra n'izany fotoana izany. Ny olona marary koa dia tsy afaka itsoka. Ny olona tsy afaka mandeha dia tsy afaka itsoka. Ny kristianina izay tavela eto dia tsy ho afaka itsoka. Riavana. Natsoko ny zanako menada hoe iaraka ijery amiko le zavatra miseho. Ilay izy Nofy fampafantarany tompo fa tsy zavatra tena hoe réel. Izay no natonga ny zanako menada tao anatin'ilay Nofy hitako teo fotsiny fa iza no naseho an'ny tompo izany zavatra izany. Amin'io fotoana io zany tompoko. Raha ohatra tavela aty isika kristianina dia ho tratra ihany koa isika. Avo be ny ahavon'izy ireo.
ary tsy ho afaka isika, tsy hisy toerana andosirana isika raha tavela aty. Ry havana, tiantsika ny tompo. Mbola andro ny fibebahana izao, mbola andro ny fiomanana izao. Miverena am' Jesosy tompoko, fa tsy mivazivazy amitsika isatana. Ary ireo devoly ireo tsy misy fahatsapana hoe alahelo izany fa ny atongavany dia ny ampijaly sy amono. Ry havana, ny tenin'Andriamanitra dia fatatsika tsara fa rehefa lasa ny kristiana rehetra dia tsy ho afaka isika ny amono tena raha tavela ety, fa ijaly amaivay ny zavatra anjoantsika. Ary isika kristiana no tena ho samboriny voalohany, enjeny voalohany. Ry havana, mila isika mitandrina. Ny zavatra tsapako mampatsiahy eto ny fanahy masina, ny zavatra tsapako tamin'io Nofy io dia no ny tonga ireo devoly anankiroa ireo ny olona dia tsy taitra, satria efa zatra loatra mandray maivana ny zavadoza miseho eran-tany. Tsy taitra ny olona, fa eo fotsiny ihany manohy ny fiainany ihany. Zavadoza ho tampoka ny fiavian Jesosy tompo eny amin'ny rao alanitra, ary ho tampoka koa ny idina ny satana ety ambony tany andravarava. Efa ny teny aho fa efa ety izy, efa naseho an-tompo ahy, fa amin'izany fotoana izany tompoko dia ahita azy ny maso rehetra. Ry havana, miverena am' Jesosy, fa kely sisa dia ho avy ny tompo. Izay no fampahirezana an'io. Engany ka ho tafakatra isika tsiraray avy, fa tiantsika ny tompo. Aza miay izao tontolo izao intsony, fa ho avy Jesosy tompo, ho avy izy aka izay efa niomana tsara ihany. Ry havana, raha mbola misy ny fotoana dia mbola miverina eto ihany aho raha sitrapon'i Jesosy tompo. Voninahitra ane ho an'Andriamanitra irery ihany, ary fiadanana ho an'ny olona izay ankasitrahany irery ihany. Amen. Veloma tompoko.